Coucou. Coucou daholo nareo. Mba manao live kely ô. Efa elaela tsy nitatasika teto indray. Miarahaba an'izay tafiditra, arahabaina daholo ny arahabaina ireo Malagasy izay mankalaza ny taom-baovao androany. Ho an'izeo ho anareo izay mbola miandry amin'ny manaraka dia amin'ny manaraka nareo ny arahabaina. Fa tokony mba natao férié fotsiny ilay izy. Izay izany izay daty fidinareo eo mety aminay rehefa atao férié ilay izy dia asiana mba asiana fotsiny hoe lundi de taom-baovao malagasy, mardi de taom-baovao malagasy. Coucou daholo. Tsisy sujet hafa mba hanao live fotsiny. Mitsetsetra rononon'omby a. Mitsetsetra rononon'omby a. Dia miarahaba antsika rehetra amin'ny mahatratra ny ity taom-bao. Sarotra be zany no miteny an'ilay izy hoe taom-baovao malagasy an'ilay izy sa tsy taom-baovao satria maha débat be ilay izy ohatran'ilay hoe inona ny atao voalohany ny céréales sa ny ronono. Tena débat be mihitsy ilay izy nefany a za mahita hoe tsara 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 trandrahana ilay izy satria raha ohatra zao hoe tena tena mba hoe atao officialisena tsara ilay taom-baovao malagasy a, afaka hisarihana mpizahantany, ohatran'ny hoe hanaovana hanaovana journée mihitsy ny découverte an'izany hoe culture gasy izany. Fa lainga lainga fa am'le rehefa raha ny tadidiko a, raha tsy diso aho, raha tsy diso aho satria za koa moa zany tsy de tena nahay loatra le malagasy tany am-pianarana fa raha tsy diso ahako a, ny alin'ny taom-baovao malagasy, izany hoe alohan'ny hahatongavan'ilay taom-baovao malagasy dia misy an'izay kaloha sarotra zany, misy an'izay hoe kimandrimandry izay. Ka nanahoana ny kimandrimandrinareo? Le kimandrimandry io zany an, raha tsy diso aho afaka ahitsio aho azafady raha diso satria tsy tadidiko intsony izy fa le kimandrimandry io zany an, alohan'ny misy misy hoe fidiovana aloha, misy hoe fidiovana zay aloha kay le izy ka, alohan'le hahatongavan'ny taom-baovao malagasy zany an de misy fidiovana zay le izy an, de zany hoe an diovina daholo mi-, maninona misy re- mi-raisonne ohatr'izany ny feoko, diovina daholo mihitsy ny trano anatiny, ny ivelany an, ny fifandraisana amin'ny finiavana. Diovina ny fo a, diovina ny saina a, raha nisy nanana problème tamin'ny fianakaviana na namana dia amin'io alohan'ny taom-baovao malagasy io izany hoe ny veille, ny andro alohan'io izany ianao a miezaka manadio fo, dia raha nisy raha nisy mpivady niady ohatra dia amin'io fotoana io izany nareo no mifamela dia dia raha tsy diso aho a, rehefa vita izay fidio- rehefa vita aloha izay fidiovana izay dia mbola misy an'ilay hoe Misy an'izay inona moa ilay atao any Ambodra Ambodrabiby moa sa inona iny? Nisy fotoana izy natao teo natao teo Andohalo teo ilay izy nisy fotoana alohan'ilay taom-baovao a, dia misy an'izay fidiovana izay a, dia misy an'ilay afo tsy maty, hay ilay afo tsy maty kay ilay ohatran'ny hoe arehatra any amin'ny any Ambodra arehatra arehatra dia ohatran'ny mitondra labozia daholo ny olona dia maka ilay afo eo dia mitondra ilay izy any an-tranony ho entina any amin'ilay taom-baovao, dia avy eo ilay manao arendrina. Dia tonga amin'izay ny alina. Dia rehefa raikitra ny alina dia raikitra ilay kimandrimandry. Ahitsio kely nge za raha diso ahako e. Hoe alohan'ny hanaovana an'ilay taom-baovao malagasy dia misy an'ilay ilay kimandrimandry iny. Misy an'ilay kimandrimandry iny izany an, oha- dia amin'io kimandrimandry io izany an, ny cousine kelinareo afaka asianareo, nareo entre nareo samy fianakaviana ao tsisy resaka firazanana intsony io fa tonga dia gang bang be mihitsy izany io amin'io fotoana io. De de nahoana ny kimandrimandrina amin'io fotoana io zany le crush nareo, le miseho miavonavona aminareo isan'andro isan'andro io, invité nareo izy hoe raikitra akia ny kimandrimandry rahariva, rehefa mandany iny izy de miady amin'ny taolo, tena miady tena be do ny taolo ngamba raha ohatra ka hoe miady amin'iny. Fa le izy zany a, le izy zany hitako a, za manokana mahita hoe tokony ampianarina le izy satria be dia be ny olona tsy mahafantatra le izy. Hanaovana boky. Ohatry ohatry ny hoe ohatry ny hoe ny kristiana zao manana ny finoany a, manana bokiny izy a, aeliny erak'izao tontolo izao a, dia manao boky koa tsika, dia manao boky koa ny finoana malagasy, dia ampahafantarina any amin'ny fianarana, dia fa inona ny inona ny ao ambadik'ilay kimandrimandry, fa maninona ny fo asaina manao ny fianakaviana samy fianakaviana, ao maninona asaina manao ny mpiray tampo, maninona asaina manao ny mpihavana, inona ny ao ambadik'ireny culture ireny. Dia mba ampahafantarina ilay izy satria ny problème tsy fantatra ilay izy. Dia lazainareo fa Macron no diso. Hoe le Macron mihitsy tsy mamela anareo manao an'le izy. De mba faritana tsara le izy zany, asiana organisation tsara hoe eto tsika ataontsika férié. Fa ny problème zany zao, efa lany tamin'ny janvier, tamin'ny nouvel an ny calendrier grégorien zao ny vola. Ny afomanga efa narefotra tamin'iny fotoana iny. De zao inona ntsony zany no reventsika eto? Fa mba mila hoe asiana zavatra tena hoe mahazava tsara le izy, de mba ampianarina any am-pianarana, asiana organisation matanjaka tsara. Mba ny problème koa manko kay de zao hono ny problème mahatonga an'le daty tsy afaka hita, satria tamin'izany fotoana izany aloha zany de tsy taom-baovao no niantsoana anazy fa tonon-taona, tonon-taona sa alahamady be moa, tonon-taona angamba aloha fiantsoana azy tamin'izay. Fa maninona ary no mi-résonne ato amin'ity tranoko ity? Sao de mba misy asa aminazy ianareo hoe misy feo manaraka, misy écho ve zany feo aoko zany? Misy écho oh. De tonon-taona zany hono ny fiantsonan'izy io taloha, de ny faritra samy nanana ny fankalazany anazy, de samy nanana ny, samy mandinika ny tsinam-bolana manko, tsina le tadiavina, de samy mandinidinika ny volana an'eo zany, de mahita hoe ny faritra any angamba aloha ataonay amin'ny alina, ny anay aloha amin'ny herinandro, de samy manana ny fankalazany anazy ny faritra tsirairay. De zay zany no mahasarotra be an'le fitadiavana daty iraisana zao moa. Ary moa misy olona miteny moa izy, le rangahy miteny iny hono, taranaka Ranavalona fahatelo ihany hono no tokony manao an'le miarahaba tratry ny taona amin'ity androany ity, fa tsika taranaka andevo mbola miandry kely. De zay ny olana amin'le izy. Koa ahoana moa le izy ny ahafahana mifidy jour férié ariko ny olona, ary lazaina fa hoe taom-baovao malagasy le izy, nefa mbola lazaina indray hoe taom-baovao amin'ny merina, taom-baovao an'izao ny an'izao? Tokony hoe mifanaraka tsara fotsiny, de asiana daty anankiray, de adinoana fotsiny ihany zany resaka hoe zay andriana, zay merina, zay sakalava, zay zao, de miaraka manaiky fotsiny hoe io. De hitako tam'le izy koa ary kay hono tam'izany nisy fotoana efa navadiky Ranavalona tamin'ny milay koa izy, jour d'anniversaire no nisy fotoana efa nataony tamin'ny jour d'anniversaire tamin'ny volana novembre be zao le tonon-taona. De misavoritadritaka eto tsika e. Coucou, fa izy io olona mijoro aorianandry io, aza miteniteny foana nareo, misy olona mijoro ahoana ato aoriana. De zay ohatrany tsy mandrimandry ry Vanessa, fa tsy kimandrimandry anga, kimandrimandry ny fiteniko, kimandrimandry. Mba teneno kely zay tena marina, fa misy mitady andiso ny lesona malagasy ko tsy mandrimandry ahoana. Fa le am'le kimandrimandry nefa tena hoe resaka manao mihitsy ve tsika zany tara tamin'iny zavatra iny? Raha tsy zay efa nanambady any tsika koa. Misy sasany amintsika zao misy sasany amintsika koa, raha tsy misy an'ireny kimandrimandry reny ngamba de tsy hanambady tsony mihitsiny. Maninona moa raha atao fetim-pianakaviana le izy de vita ka le izy fetim-pirenenako fetim-pi tsy ma ay io koa misy olona ray miteny hoe tsy mandrimandry, tsy mandrimandry, tsy mandrimandry hono le izy, fa tsy kimandrimandry. De zany hoe tsy mandry indray zany le izy, fa mivorivory kely ao fotsiny de mifampijerijery eo sa ahoana? Satria misy miteny hoe tsy mandrimandry le izy, de inona fotsiny zany le atao, le hoe miaraka be ray trano ao, fampijerijery, de manao karatra ve? Fa inona tokoa ary zany ohatrany hoe misy feo, misy écho be zany, misy écho be zany ato amiko ato. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, tsy anakery, tsy anam-pahefana. Misy fanahiny anina ato. Tsisy kimandrimandry ny taom-baovao malagasy, fa ny lapa be izay fanaony any amin'ny faritra sakalava no misy an'izany ay. De zany hoe tany am'le resaka problème le malagasy tany am-pianarana mihitsy no problemako zay ny fahazoako anazy tam'izay aho, hoe le aliny taom-baovao nisy an'iny resaka to de firaisana ara-nofo goavana be iny, fa tsy zay indray hono zany le izy. Fa za koa tsy afaka miteny anareo hoe zay le izy, satria tsy nandalina le izy ahako, fa te handalo te raha ohatra misy olona mividy varotra boky zany hoe mampahafantatra problème koa manko zao. Ohatra misy olona anankiray mamoaka boky, de misy olona anankiray mety miteny hoe ah, tsy marina zany fa ty ny marina, de tsy hita intsony hoe iza ny anina. Tsy mandrimandry midika hoe tsy matory fa manao réveillon ay tsy manao indray zany le izy, kivy ny olona saika anao. Tsy mandrimandry le izy hono ry reto fa tsy kimandrimandry. Hay dia tsy manao le izy fa any amin'ilay lapa be zany le manao. Dia izay te hanao zany dia mankany amin'ny faritry Sakalava ve? Satria misy olona manko izao liana amin'izay sao dia mba misy afaka manome information hoe mankaiza izy raha ohatra hoe te hiditra amin'izay option anankiray izay. Tsy mandrimandry no fiteny. Le lapa be le manao faobe. Tsy ma- zay hono zany reto a. Tsy mandrimandry hono le fiteny a. De le lapa be hono zany le izy raha ohatra ka hoe misy liana zany a, raha misy manana numéro de afaka mifampiresaka eto amin'ny fotoana, sa moa efa tamin'ny maly? Raha mbola misy rattrapage, fa fahotana nefany zany le hoe himandrimandry tampoka eo zany nareo nefany a. De inona koa zany ny resahako eto, zay fotsiny e, zay fa misy milalao volon-dry. Bon sérieux ve reto nareo sa tena misy anona ato? Aleo haka baiboly e. Hafa ozy izy le lapa be, hafa le lapa be kimandrimandry ozy zareo, hafa hono reto le lapa be a, nisy kivy ato, nisy efa tena hoe niketrika hoe amin'io mihitsy zany ny poincen'ny crush-ny, hay réveillon le izy, réveillon zany le izy hoe tsy matory. Tsy matory hono zany kay le izy. Tsy mandrimandry a, mitafasiry, miaritory. Sa rehefa reveillon de manao e. Misy manao amin'ireny hoe miandry mitafasiry miaritory ireny, efa nahafantatra olona maro aho nahafoy ny virginité-ny noho resaka reveillon. Ary te hiteny antsika tanora ahako, maro amintsika tanora, aloha za zany hiteny kely antsika tanora, maro amintsika tanora zany voafitaka, rehefa le hikaoty manko le bandy de hozy izy hoe rehefa omen-dry anah ny virginité an-dry a, De alaiko vady ndry. Anontanio an'i dadanareo sy mamanareo hoe le olona le vierge ve io nalainy vady io zao. Tsy marina izany! Aza manaiky alailain'olona izany ny virginité anareo. Ny olona efa tsy vierge ary manahirana sady amin'izao a, amin'izao a, mahamenatra, mahamenatra ny olona indray amin'izao hoe 25 taona mbola vierge. Izany indray izao no mahamenatra nefa izany ary tokony ho voninahitra. Fa ohatran'ny hoe fifaninanana izay iray izay mahay vetaveta indrindra indray izao raha ny fiainana. Ity vidéo ity izany, ity live ity izany dia mba iangaviana ny ankizy mba tsy hijery. Mba iangaviana ny ankizy hijery Naruto aloha dia hijery Dora. Sady misy matotoa ato amin'ity live-ko ity fa misy maheno echo aho lazain'olona fa misy mikitikitika ny voloko. Fa mifoka ravim-bomanga angaha ndry? Mba hifoka koa. Tsy mifoka ravim-bomanga fa tay maina. Hitanareo ilay tay maina iny no totoina. Dia ohatran'ilay fanaovana sakay iny. Alaina aloha izany ny, alaina ny tay dia amainina. Dia avy eo ilay izy totoina. Dia alona anatina menaka sy vinaigre ohatra ilay izy. Ohatra misy atao hoe alona menaka sy vinaigre. Afaka tonga dia hoe hohaninao amin'iny izay efa avy nototoina iny izany. Misy karazany, indraindray ilay izy maitso, indraindray ilay izy mavo. Indraindray mbola misy fangarongarona anana kely tafaraka amin'io. Tratry ny taona miasa ny aty. Tokony mba atao tsy miasa mihitsy kosa aloha ilay izy mba hoe mba asory aloha io olona aoriana io fa tena isany hoa nareo kosa angamba aza manana izany hoe tsy matahotra an'izany e. Raha ohatra misy olona ato amin'ity tranoko ity dia izao no teneniko anao. Misy hofan-trano ato mila aloha, tsy za irery no mipetraka ato, raha ohatra hoe mipetraka ato amin'ity tranoko ity ianao dia alovy ny hofan-trano, 400, 450 aloavy. Ny abonnement an'ny telephone-ko 20 euros, ny électricité 35 euros. Rehefa tsy handoa an'izay dia roafina tonga dia lasa miala ato amin'ity trano ity amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy za irery no atao mandoa an'izany ato amin'ity trano ity. Efa lasa izy fa tsy manam-bola. Miaraha ahoana tsara ny hevitrao amin'ilay taom-baovao malagasy? Efa io nazavaiko io fa za ary tsy tena mahay an'ilay izy ahako fa tsy tena mahafehy an'ilay izy aho dia tsy te hiteniteny foana fa za ary niteny hoe misy kimandrimandry ilay izy fa za zany satria nisy ni-invité aho hoe ahoana ry amin'ilay kimandrimandry rahariva dia hay hono ilay izy a tsy kimandrimandry fa hoe tsy mandrimandry dia ohatran'ny hoe réveillon zany ilay izy fa ilay kimandrimandry zany a dia any amin'ilay lapa be. Ndry zao raha tonga any Madagasikara dia invité partout ohatran'ny chef frite. Za raha tonga any Madagasikara dia tsy miteny anareo sady tsy manao fantatrareo mihitsy aho rehefa tonga any fa mbola hilahatra mofo akondro mitsangana sy ohatran'izany ako sao dia alainareo sary hoe hoe ry kely Vanessa milahatra mofo akondro mitsangana. Ohatran'ny misy rivotra izany eo an-tranonareo fa efa noroahako izy, za aza dalaina, aza dalaina mihitsy aho. Tsy mandrimandry ry kala no fiteny a. Kara no fiteny, ohatran'ny hoe manao réveillon tsy matory fa miresadresaka. Lesona tany am-pianarana koa no nahaizako an'izany fa tsy mety tsy mitovy ny lesona tsika, mety tena tsy mitovy mihitsy, na hoe za koa angamba no mety hoe variana natory na hoe nilahatra mofo mangahazo. Fa ny nahafantarako azy hatramin'izay heveriko hoe kimandrimandry. Ay, le izy tsy mandrimandry. Ahitsiko izany tsy mandrimandry le izy. Ho anareo mieritreritra hanapoinsa sipa ny alin'ny taom-baovao dia afoizo. Dia zay reto fa efa hanomboka zao ny vidéo an'ny Rakoto Bleu, Pierre Bleu. Mba hijery ny fampiesonana indray ahako izany avy nijery ny fampiesonana ny Rakoto Vazaha, dia mba hijery ny fampiesonana indray. Efa manomboka miakatrakatra lapa manko izao, manamarimary tena daholo ry zareo fa efa akaikikaiky ny faran'ny fofonaina. Coucou izy ty, raseo sady mamaly. Mampatahotra be hono ty live ty. Tena mampiomehy, dia nareo miaraka avy mijouer an'ilay izy. Miara-daly eto. Zay fa mirary soa. Mirary soa. Rendry tsara daholo. Anao Vanessa zany manao tsy mandrimandry, za tsy mahalala lahy. Asiako kely ao ny président fa fetiny ny androny. Ay, eny tokoa hoe Andriamatoa Mamim-bahoaka, fetinao anio. Aoka ianao anjelanjelatra. Asehoy aminay mihitsy fa fetinao androany. Mba asehoy ny robin'ny vadinao fa iny robin'ny vadinao iny sisa no antoka iray mahatonga anao mbola mijanona ho filoham-pirenena eo. Ohatran'ny maheno feo ana gitara ako. Aza mampiesona. Coucou kely iny Madame Arsoa. Coucou Madame Arsoa. Ranavalona sy Andrianampoinimerina ireo aoriana ireo hitako misy koa. Ranavalona mihitsy satria tezitra izy, satria nazava le niteneniko teo hoe izy izany tonga dia nanao bodongerina fotsiny, dia nataony hoe anniversaire-ny, nataony anniversaire hono tamin'izany hono tsy haiko koa izay fahamarinana, nataony anniversaire hono ilay taom-baovao malagasy. Dia izay no nahatonga an'ilay hoe asaramanitra satria inona moa tsy haiko tsara. Mba bangoy ihany ilay volona izany ary e, izay kamiko. Ngavy ianareo efa tsy raharaha be no mibango an'io, io zao efa ho herinandro io ohatran'izao. Rehefa tsy tia anahy amin'io dia mijanona. Tsy mahavita mibango volo aho. Lanto, salama ve Vanessa? Salama, salama ary salama ve Lanto? Coucou. Iny indray ilay lalitry Gasikara. Misy lalitry Gasikara koa ato mitady conseiller anahy. Sy coucou, coucou no vadin'i Elodie. Zay fa handeha amin'izay fa tsy hanao coucou anareo eto koa ny anakaramanana eto. Rendry tsara daholo. Mba asivo filtre hono le vidéo fa ratsy be tena. Zay na ratsy ary misy qualité intérieure be mihitsiny. Sady kamo be any izy filtre. Zay e. Zay fa hery tsara. Aza tara amin'le vidéo an'i Dadatoa mihazona ny cadastre Madagasikara raha rivotsika.